Velona fisaorana ihany antsika rehetra na amin'ny fitokisana amin'izany hitantanana vonjimaika ny FID izany. Nisy ny fiaraha-miasa matotra niarahana tamin'ny Direction Générale sy izahay ny tena manao ny opération any amin'ny Direction Interrégionale. Matoa nisy ny vokatra azo dia nisy ny fiaraha-miasa roa tonta. Fa raha misy manoa aoriana dia tsy hisy zavatra ho hita taratra akory eto anivon'ny FID amin'izay rehetra natao. Ka dia mbola mametraka ihany koa aho ny fisaorana amin'ny fiarahantsika miasa. Ary ity fitantanana vonjimaika ny FID ity dia tsy ho vitako za samirery fa ao ianareo filan-kevi-pitantanana, ny Assemblée Générale, ao koa tsika rehetra mpiara-miasa ao amin'ny FID, dia enga anie mba hitondra ny anjara birikiny tsirairay ahafahantsika manampy ireo mpiara-belona sahirana amintsika. Araka ny resaka efa nifanaovako tamin'Andriamatoa Praiminisitra sy eo amin'ireo staff-ny dia tsy miova akory ary ho tanterahako toy ny anakandriamaso ny teniny dia ilay hoe hajao ny maha Etat malagasy ny Etat malagasy. Hajao izay fenitra sy document nosoniavin'ny Etat malagasy miaraka amin'ny mpamatsy vola. Dia tanterahantsika tokoa izay ary tsy handingana amin'ireo tsika fa hojerentsika izay ho tombontsoa aty amin'ny Malagasy. Ary mbola naveriny fatratra ihany ilay hoe tadidio fa io vola tantanan'ny FID io dia trosa ho averin'ireo taranaka any aoriana ary tataovana zana-bola. Dia noho izany izany dia mila averiko amintsika fa ho tantanina am-pahamarinana resaka bonne gouvernance, transparence izay no hitondrana an'ity FID ity na ho herinandro eto na ho iray volana ka dia mangataka amin'ny fiaraha-miasa amintsika hatrany dia mamerina ny fisaorana. Mankasitraka tompoko.